Tena kristianina dia miaina ambany fahasoavana. Teny iray anisan'ny tsy afaka ambavan'ny kristianina maro ny hoe miaina ambany fahasoavana. Voafonjy noho ny fahasoavana, ny fahasoavan'Andriamanitra ny mahatozao ahy. Mitondra fanovana goavana amin'ny fiainana ary fandresena lehibe tokoa izany raha tena azo tsara ny dikany ary iainana amin'ny finoana. Ny atao hoe fahasoavana dia karazana fanomezana ihany, izany hoe zavatra iray na fiainana iray omen'Andriamanitra ny kristianina iray vokatry ny fibebahany marina. Ny fahasoavana dia tsy miankina velively amin'ny atao na ny fahatsarana na ny faharatsiana ihany koa, fa fanomezana azo noho ny fitiavana tsy misy takalon'ilay mpanome fotsiny. Amin'ny teny vahiny dia tena mahazava azy tsara ny hoe fahasoavana dia ny antsoina hoe grasy na ny faveur imérité. Ny famonjena nataon'Andriamanitra ray antsika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia fahasoavana lehibe. Ny firenena rehetra na antitra na tanora na lahy na vavy dia nomeny io fahasoavana io avokoa, saingy maro no tsy miraharasy manao tsinitsiny izany. Ho andreo izay nanaiky nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjiny anefa dia miaina ao anaty fahasoavana izy, na dia betsaka aza ny tsy mbola tena mahatakatra an'izany. Hoy ny voasoratra fa fahasoavana namonjena anareo avy amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa fa andrao isy irehare. Ny tsara ho fantatsika voalohany izany a dia tsy ny asantsika na ny fahamendreantsika na ny ezaka ataontsika no mahavoavonjy antsika. Raha tsorona dia tsy ny famonjena fotoam-pivavahana na ny fanaovana didy na ny fanaovana rakitra na ny fidirana sampana samihafa na fahafanampo ihany koa amin'ireo asam-piangonana isan-karazany no ahavoavonjy, fa dia fahasoavana fotsiny ihany. Ny fahasoavan'Andriamanitra izay nanome mamiampoana ny famonjena, izany hoe ny famonjena dia azo fotsiny rehefa nibebaka marina ary nanolo-tena ny olona iray ka nandalo tamin'ny fahaterahambaovao tao amin'i Jesosy Kristy. Tsy midika akory izany nefa hoe tsy ilaina izany rehetra izany, fa ny fahasoavana dia midika fa tsy ireny rehetra ireny no ahavoavonjy antsika, fa ny fanomezana mamaimpoana tsy misy takalo avy amin'Andriamanitra iray. Araka ny voasoratra hoe ary avy amin'ny fahasoavana izany dia tsy mba avy amin'ny asa intsony, fa raha izany dia tsy fahasoavana intsony ny fahasoavana. Tandremo anefa betsaka ny hevitra fa mamaimpoana ny famonjena. Fahasoavana ny namonjena antsika dia afaka manota foana isika ary mifona fotsiny dia ho voavela indray. Marobe ireo mpitarika tokom-pivavahana no mampahery ireo olona tariny amin'izany teny izany hoe fahasoavana no amonjena antsika, ary ny fahasoavana dia eo foana. Ny fahasoavana koa dia midika fahalalana, kanefa tandremo fa manafatra ny tenin'Andriamanitra hoe fa efa nantsoina ao amin'ny fahafahany anareo rahalahy, kanefa aoka tsy hoentinareo anaraka ny nofo izany fahafahany izany fa mifampanompo amin'ny fitiavana. Milaza koa ny tenin'Andriamanitra mba tsy handraisantsika ho zava-poana ny fahasoavana, satria sarobidy amin'ny ray ny rahan'i Jesosy Kristy ary tsy afaka nisangisangy amin'izany tsika. Ary izahay mpiara-miasa aminy dia mangataka aminareo koa mba tsy handraisanareo foana ny fahasoavan'Andriamanitra. Marina fa eo ny fahasoavana fa ny kristiana dia nantsoina mba hitandrina ny tenin'Andriamanitra sy hankato azy. Raha mahatakatra ny alan'ny fahasoavana ny kristianina iray dia tsy hivazivazy amin'ny fahotana sy hamerina fahotana fa hibebaka ary hangataka ny herin'ny fanahymasina hanafaka azy. Betsaka koa nefa ny miaina amin'ny tahotra rehefa sendra lavo tamin'ny fahotana dia manatsy io voavonjy intsony. Fantary fa na inona lehibe ny fahotana nataonao, rehefa mino fahasoavan'ny ray ianao manenina ary miala amin'izany dia voavela ny fahotanao ary tsy tsarovana intsony izany. Efa vonona sy ampy ho amin'ny karazam-pahotana rehetra ny ran'i Jesosy Kristy izay nalatsany teo amin'ny hazofijaliana. Ary ny lalàna dia niditra koa habe ny fahadisoana, nefa teo amin'izay nyabiazan'ny ota noho ny oaran'ny fahasoavana be lavitra. Noho izany ry kristianina dia tsara raha mitombo amin'ny fahalalana ny tena atao hoe fahasoavana isika, izany hoe ny fahatakarana am-panahy sy ampinoana ny alalan'ny fitiavan'Andriamanitra ka namonjeny antsika maimaim-poana, tsy noho ny fahatsarantsika fa kosa ny amin'ny fitandremana sy fananana fitiavana ankatony didiny sy anao ny sitrapony. Dia ho marina araka ny tokony ho izy tokoa ny teny izay efa diso antsika loatra hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natozao aho, satria io fahasoavan'Andriamanitra io dia miazona antsika, miazona antsika tsy hanota, miazona antsika eo aminy ihany koa mandra-piveriny indray aka antsika ny amin'ny raha ny lanitra. Ary mitandrema tsara, fandrao isy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, fandrao isy hifaka mangidy mitsimoka ampikorotana ka ho voalotiny maro. Aza tonoana fa mampahery koa io fahasoavana io, koa ianao anaka dia aoka hiahery amin'ny fahasoavana ao amin'i Jesosy Kristy.
famitomboa amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana ny Jesosy Kristy tompontsika sy mpamonjy ho azany ny voninahitra ankehitriny sy mandrakizay.